Ananan'izy ireo ny arena voajanahary sy nambonin'ny tany nambanin'ny tany eny atrany an-dranomasina sy atrany anaty alahoko mahantra-potitry ny harembehana ifizy ireo tsy voatsinjo ny tontolo iainana tsy zarizary ny asa fivelomana mitsipozipozy ny fidiram-bola mila rindra ny fitantanana ny loharanokarena voajanahary ifameno amin'ny fiveloman'nymponina tsy azo hidovirana ny teny rano amoahana vaaolana iraisana srgs vaaolana iraisana arena iombonana sehatrasa iarahan'ny alliance soargasy ong fanamby fikambanan'ny famelona durel wildlife conservation trust ary ny missouri botanique garden miara-misalahy maresaka vao maraina ny eto apasika kay barican mahajanga mifanaretsaka mpandeha voatonga sy ny miandro fiangana ho enikatsepy kommune ray eriampita tsy moandrefa amin'ny mahajanga botry sambokelainga mpandeha ary baka no fitaovam-pitaterana fampiasa mahazatra eto adany ray latsaka fifany ny ampitany baka ny ranony modilava mamakivaky ny vavaran'ny be de pombetoka etoka tsepy no vavahady idirana amin'ny tapany atsimy ato amin'ny faritra boendry manefokevoka ny hafanana midorajofo ny vovoka ity lalana raha antsika ity no lalam-pirenena rnt fahasivambifolo mampitoy anikatsepy sy soalala adiny fito no nanalana ny alavirana 550 kilometatra tamin'ny fiara tsy mataho-dalana mety mihoatra lavitra izany amin'ny fotoanany orana tsy azo alemandavataona mantsy ny rnt fahasivambifolo telo alina ariary ny saran-dalana amin'ny maintany tafakatra hatrany amin'ny fito alina ariary izany mandritra ny fotoanany orana ny fitaterana an-dranomasina no tena be mpampiasa mandritra ny fotoanany fahavaratra antondi aty soalala ny jery fotony ny fomba fitantanana ireo loharanokarena voajanahary sy ny fiatraikan'izany amin'ny fiveloman'nymponina miaraka amin'ny ekipan'ny srgs manamorona ny bay de bal no miorona ny tanàna ny soalala renivohitry ny distrika farany atsimo ato anatin'ny faritra boeny raha tao indray mijery ny firafitra ny distrika dia mifanila ny toeram-ponenan'ny olombelona ny faritra fivelomana ny toeram-pitrandrahana goavana ary ny faritra arovana izay ikajiana zava-mananaina aina olan'ny tamingana kanefa dia voasokajy ho ariana iraisam-pirenena noho izy tokana mantany ray amin'ireny ny toerana hotsidiantsika voalohany sady mizahatany sika no hamantatra ny fiainam-ponina tsy nampozina ny fandraisana teto nampiseho talenta ny andriambavilanitra baly nanomboka teny amin'ny toerana ny todiny sambo hatrany an-tanàna ira no nandraisana ny ekipa mpanao fanaliadiana avy eto baly dia manody tongotra adiny iray miazo an'ny beaboaly toerana misy ny faritra rovana izay samyny fikambanana iraisam-pirenena miaro tontolo iainana durel isika anisan'ny zava-maniry mampiavaka ny be de bal ny komanga azo lehibe iray malaza ho bepozina ary mety miteradoza ho amin'ny fahasalaman'ny olombelona toa tsy marototra ny sifaka akory ny lazanyity azo misy pozina mahery vaika ity eo ambon'ny komanga ireto fianakaviana sifaka ireto no makalokaloka makaina toy ny mandevokanina eo ampialatsasatra mihitsy tsy lavitra eo ao ambanin'ny alokolay azo komanga toy ny fanao fangalapiry ny karazam-borokely toy ny siketra mba amindro fody
Yakomba mafy kosa mikitaba sy mifanenjika sady mamoky tena ao anaty alamanga tsy lavitra ny toerana idobin'ny mpiasan'ny Jurel. Taitra hatramin'ny androngy io ampirembena ny sakafo atoandrony mahareny kitaba ny akomba mafy. Maka tsy taitra misitrisitrika toy ny sarokenatra kosa ry angoloka karazatsokatra tsy fahita maneran-tany raha tsy eto amin'ny be de bal rery any. Manararoatra ny alokaloka izy ankafizana ireo ravinkazo maina efa mihitsana ao amin'ny fanambanin'ny ala. Anisan'ny karazam-biby iarany tsy entimbahery vaikany ny fihazana sy ny fanondranana tsokosoko azy amin'ny lelany ny angoloka. Nandraisana fepetra manokana ny fiarovana azy tany amin'ny taona 5/6/7 sy arivo a mifanaraka ny fokon'olona nandraika ny fokon'olona rehetra hoe andao ametrahana valanjavaboary mihitsy aty amin'ity faritry Soalala ity zany a voalohany indrindra aloha ikajiana n'le sokatra angonoky fa akoatr'izay rehefa apetraka moa ny valanjavaboary dehibe dabe ny karazana aina zany na biby na zava-maniry voafoaka an'izay fikajiana izay daholo. Tsy mitsahamenina misan'ny sokatra angonoky taona 2007 5/5/5 ary ny taona 8/6. Noho izany indrindra no idiran'ny ekipan'ny SRJS Tibaly sady miaro sy manome lanja ny zavaboary no manohana ny mponina amin'ny asa fivelomany. Ilaozantsika ny tanàna Ambaly ny andro rahateo hariva ary efa manomboka vaky ny talio ilay rivotra avy avaratra ny rifana ka mety ampisamboaravoaran'ny ranomasina. Aty amin'ny tanàna Ambatojobo indray no tsy diantsika manaraka tanàna iray 70 km mialan'ny renivohitry Soalala mamakivaky ala satrana tsy misy sorotra lalana mazava. Mikaondony mponina eto Ambatojobo mivondrona ao anatin'ny fikambanana antsoina hoe voamamy mandinika amin'ny fomba anaovana tahiry fanampianarabola mpikambana. Isan'ny andrandro zany ireny mpianakaviana miay rery ny ankohonany ity olo mako samy fasairagnany tsy haiko koa zao le fasairagnany agnatin'ny tokantragno fa le mitegnako no azavaiko zao zany magnarato satria vadiko fa tsy afaka mandeha maminta fa tsy afaka mandeha manao valanyhôgo fa zao fô zany mamely vadiko sy zanako reo taka zafiko madiniky. Tapaky ny fivoriana fa amin'ny alalan'ny latsakemboka no ananganana tahiry ary ahafahana mifampitsinjo raha misy ny fahasairanana. Tsy de firy koa le vola rotsaka ao any e 500 isan'olo ka agnatin'ny tao vao mangala azy mangala an'igny mizara fa kanefa ny raha fa misy zavatra manahirana anakay afaka mindra anazy igny zao de afaka magnatra azy manao zanany fa nefa tsy ampy le vola satria zahay sarotra hanao 5,000 zahay igny malakilaky maro tsy takatra atao le 500 ambany loatra koa fa nefa ny tohizanay fô le fikambananay na deke le aza atao finoranony akoho. Tanàna ny mpanjono Ambatojobo saingy somary lavitra ny masina tsy mitovy amin'ny tanàna ny Baly mbola mandeha tongotra 2 na 3 km no any vao mahazo ranomasina. Goavana ny fahatsompanantenana mangadiady ny torapasika efa nysintona ny ranomasina namela fotaka marihitra sady feno lomotra. Atsanga nentinyndrika vokatry ny fahasombany alahonko na ny mangrovo manodidina no maharakotra fotaka ity toerana ity. Mitondro laina mihitsy zao fa tsy hita fa tsy azo maro zany
De io ramajunda re masfir taba ti absoma na ona zo. Talu zani takoi mande manjuna ndrek zani maitani entana takoi izlena zani rapezena maitani am 150 kilo 200 kilo arakaraka le ilaina zani. Fera na mitso zani laiko de azoko. Fankitini ana mikasa azo takoi dimampolo kilo. Ra zara ra mahazo e 2 kilo na 3 kilo. Miaramaiky ny to ambatijoby fa ny fampiasana rapitsiara-dalàna na ny malira no anisan'ny manafaingana ny faripahan'ny hazandrano. Misy drafitra asa asa ratsy nampidinitra izalay tato aminay, izay zao atao hoe malira zay agnarany asa io. Fantatranareo zay malira zay. Mamono ny majinika jusky mamono ny maventy. Ka nasiana adevitra zany le raha agny amin'ny solo dimy ambenimpolo ndray zay na nanao sony momba raha io zany. Teo tamadeno novambra teo tamin'ny lasa tsary nanao sone fa naneky zay fa tsy hagnano raha io intsony zay satria manimba taranakandraha zany le raha malira io. Nandray andraiky tsy mampisangy sy fokontany teo aloha. Fanapaha-kevitra voalohany nondraisiny nametra-pianana tsy ho sy fokontany intsony. Niverina niofana nanatevina fahalalana dia nanoka tena nanao asa mpikambanana ao anatin'ny tambazotra ny olom-pirenena tsoina hoe miary mba ho fanatsarana ny jono eto ambatijoby. Anisan'ny ady atrehany ny fanafoanana ny fampiasana malira izay mbola rova manapahefana sasany eto an-tanàna. Azo taratasy boaka amin'ny adjoimera hoe mahazo miasa malira ireto olona reto mandra-pahidinana ny fotony. Izaho moa nahita ny anisan'ny lalahelo be raha le fokon'olona ampiantso anakay angalaka an'io malira io. Telefôny mera koa zahay ambara mera alao eo io laha raha io ndesy bakao tsy azonay io izao. Antony olo dimy amy telopolo lay fa nangalaka ny raha io mihitsy fa tsy mendy io nony fazahoandreo lalana azany aminay. Ny fanamafisana ny dina no vahaolana hita hatreto. Zay vondron'olonay fotony mihitsy mametraka dinanay hoe zao tsy azonao vao malira eto aminay mba hoe ankatoavy mpanjakana. Zay zany le tena ilainay. Akoatry ny harenan-dranomasina sy ny faritra rovana dia manana otrika harena hafa toy ny harena kibon'ny tany distrikan'ny Soalala. Nanomboka ny taona 2020 nalaza ary matetika voaresaka an-gazety ny vian'ny Soalala. Mahatratra 100 tapitrisa taonina izany otrika harena izany. I Soalala no manana tahirina vy ambanin'ny tany betsaka indrindra eto Madagasikara. Entina hiazon'ny kommunina Ambohipakindray ary ianao toerana ahitanany vato vy araka ny filazan'ny mponina azy. Ilay orinasa sinoa Wisco no manao ny asa fitrandrahana nanomboka ny taona 2020. Nanaiky nyresaka taminay ny ben'ny tanàna Ambohipaky teo aloha tamin'ny fotoana ny tantanany no niavian'ny sinoa avy amin'ny orinasa Wisco teto Ambohipaky. Tamin'ny taona 2020 a desambra no tonga teto Ambohipaky ny zareo avy aminao Wisco na mariparitra ny toerana zay esany Wisco ato anatin'ny kommune Ambohipaky tamin'ny taona 2020. Itoy zay tamin'ny taona 2020 de niditra tamin'ny resaka sondage ny recherche araka ny boky nandraikitra zay voarainay tao tamin'ny kommune dia hiasa ao kitsombolahy kitsombolahy. Ho tsy diantsika indray ny ray ambireo faritra nakoronambarany ben'ny tanàna taloha fa nanaovany misy koa fitrandrahana fokontany akijomby. Raha jerena ivelany dia mangina ao loha ny toerana. Efa nampiato miasany ny orinasa Wisco mpiambana ray sisa ny miasa eto mponina manodidina sy mpiasan'ny orinasa teo aloha nanaiky ny tafa taminay. Inona mahavato vy anazy? Sady misy vato vy, misy fisahina mahatonga aleo vato vy. Mahavato vy azy zany le vato sady misy vy. De le vato ve no tiadiavao sinoa amin'izy ty sa le vy? Le vy.
Tizan zo le pas de soin, de bola le panier d'affaires sur la visa, oui, et bien, j'ai la disane tizan chivan. Putain, la zone, putain, des fans, la zone. Machine forme chivanage. Machine de mission de bille, des poudres, dans les passants de mur. Et nous, vous en êtes à tout à l'heure. N'y a pas de bon enfant, la rastoum, je t'en prie pour moi, et ça, un tio, tio. Tio de Alasaka, Alasaka. Tu fais la vidéo de Vicentio, machine en cacatage. Misatan, mais tu l'as eu pour qu'on a dit que tu as fait un arrêt à qui bon temps, quoi, voilà tout. Benjamin, Miaomi, Kayatu Sasha, de Parisaka, tout bien. Et ni. Tombe sous un pion pour nao. Comme fâche, j'ai eu ça, je joue. Lesoka ny nanamaivarana ny fomba nanatanterahana ny fakanana hevitry ny fokon'olona na ilay antsoina hoe consultation publique. Hatramin'izay aloha tsy tanteraka. Ohatra hoe inona ny tsy tanteraka ao anatin'izay? Tsy tanteraka resaka fanajana, resaka hoe fiarovana ny ala, rano fisotro madio, na rano eny an-tanimbary izay mety iveloman'ilay olona. Tsy tanteraka izay fa ohatra misy problema foana teo amin'ny asan'ny orinasa sy ny mponina eo antoerana. Tsy manohitra ny fisian'ny orinasa goavana manao fitrandrahana any amin'ny kommunina Ambohipaky raha tena azahoan'ny mponina tombontsoa izany. Zavatra takianay izany tokony mba misy hevitra avy aminay izany alohan'ny isian'le fisokafana izay orinasa. Hevitra avy amin'ny vahoaka iray manontolo mihitsy mba haizanay mitaky ny soa iombonana. Misy orinasa zany miasa de tokony mba hisy tombontsoa ho anay, ohatra hoe na resaka asa fotsiny a, na ohatra hoe inona ty hoe misy zavatra anay voakasika tokony misy fanarahana. Feno ny fepetra afahana milaza fa manana ny antoka sy ny otrika arena rehetra tokony hampandroso azy ny distrika any Soalala, arena Voajanahary, arena Andranomasina ary arena Kibon'ny Tany. Mahantra eo apotitry ny ariambe anefa mponina. Tofo fangarika hatrany ny fomba fijerin'ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fiveloman'ny mponina ary ny fitrandrahana ny otrikarena hafa ao anatin'ny faritra. Tsy any Soalala fa any amin'ny faritra hafa koa tahaka anapasin'ny Davambanja izay mbola toerana iasan'ny ekipa avy amin'ny SRJS. Araka ny hitantsika teo dia misy zavatra maro ny hitany Soalala amin'ireo karazana arena na karazana aina na karazana sehatra amin'ny famokarana sy ny fampandrosoana. Izany rehetrarehetra izany dia tokony haravina sy alamina mba hahafahana misy ny mampisy ny fampandrosoana mirindra sy maharitra ao anatin'ireny faritra ireny. Raha ianavaratra kokoa isika dia ahita tranga mitovitovy amin'izay ihany any amin'ny distrika Anambanja izay misy ny faritra arovana ny Ampasindava ary ahitana zavatra maromaro koa ao amin'io faritra io. Noho izay indrindra no antom-pisian'ilay inisiativa SRJS na atao amin'ny tendriasiko hoe vahaolana iraisana arena iombonana. Ny tena zavatra atao ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia manamafy orina ny fahaizamanao an'ireo fondron'olona fotiny mba hahafahany miatrika ny fitantanana izany arena rehetrarehetra izany. Ary indrindrandrindra dia mametraka ho an'ireo firaisamonim-pirenena sy manamafy orina azy ireo mba afaka manana ny anjara fitenenany ary tsy adino ny fampiarana ny lalàna sy ny fanaovana ny
ahitaky mba hahafahana mahazo an'ireo lalàna mety azo ampiarina, ahafahana mahazo ny fampandrosoana maharitra amin'ireo faritra anankiroa izay hitatsika ireo. Ambanja, renivohitry Sambarana, tanàna malaza be rotsakorana. Miantoka izany ny tahirinalan'ny Sambarano ao amin'ny faritra arovana vaovao Ampasindavy. Tafiditra ao anatin'ny sokajy fahadimy ary antsoina hoe paysage harmonieux protégé ny faritra arovana Ampasindavy. Anaty Ampasindavy moa izany dia any amin'ny commune rurale be Manivoko Ouest sy commune rurale any Amorotsangana no voakasika ao anatin'ilay izy araky ny décret 2015-005 du 26 février 2015. Miaraka miainao zany ny conservation sy ny olombelona zay efa mipetraka atao taloha. Tsy zany atao hoe raha ny amin'ny produit sasany hoe isorona ny olona fa conservation stricte le izy. Zay ma paysage harmonie anazy. Hiazo ny tany be andrefana indray isika, anarana fiatsonomponina ny péninsule d'Ampasindavy. Miainga avy eo ankify dia mamaky vaky ny lakandranon'ny Mozambika mianatsiana. Adiny iray aorin'ny aingana dia mitsofoka manaraka sakelidrano malaza ho bivoay aty amin'ny vavaranin'ny Sambarana. Tonga soa eto Bemanevika, tanàna iray aty anatin'ny sisanalan'ny Sambarana. Ditongotra atsasakadiny dia tonga eto an-tampon-tanànan'ny kômina mifanena amin'ny rasitasin'ny ekipany Babata Entana. Mitohy ny lalana, mihazo ny fokontany amin'ny maro amalina. Eto maro amalina no misy ny fitoerany rehefa mikarana ranom-boasary makirana izay natao hanatsarana fidiram-bola amponina. Ny fikambanana famelona no mandray ny vokatra ary mivarotra azy any Ambanja. Eto ihany koa no ivotoerana fandraisana ny tantely avy amin'ny tantsaha manodidina, miena ny fandaniana. Tsy voatery mandeha miakatra ny Bemanevika tony teo aloha intsony ny tantsaha eto maro marina rehefa mivarotra tantely. Miatsara ihany koa ny vidiny. Ka dimy arivo izy teo taloha. Rangono karahandraha ty tsy otarivo izy eto maramarina. Ka zay tsy mijialy zay fa mandako eto an-tanànana eto. Andray lakana indray isika dia ilaozanay Bemanevika sy maro marina. Hiazo anambary omena. Mamaky vaky ranomasina atim-pamantaranandro telo miodina aty amin'ny ilany andrefan'ny péninsule d'Ampasindavy. Vao avy lavitra dia fialan-tsasatra avy hatrany no tonga ho an-tsaina mitazana anambary omena aviany afovoan-dranomasina. Toeram-pasika madio sady milamina, endritsa azo amidy tsara eo amin'ny lafin'ny fizahan-tany. Efa misy ny fotodrafitrasa fandraisana mpitsidika eto ambary omena, na ny toerana fametrahana tranonay, toerana fandrahoan-tsakafo, toeram-pisakafoanana izahana hifanaraka amin'ny fanahim-pitsidika. Efa misy ihany koa ny toerana azo tsidihana, anisan'ny tena kanto ny Bellevue, toerana mahatazana amin'ny manodidina anambary omena. Samy miteraka famoronana asa manatsara ny fidiram-bola ny mponina ety fotony izany. Nampidirina eto ambary omena ihany koa ny seham-piariana fiompiana tantely. Nanafarana teknisianina manokana mihitsy izara fahalalana amin'ny mpiompy. Ny trano tantely iray zany a dia tokony hisy an'ity ity iray voalohany ity, ity atao hoe planche. Zany planche dia koa ity iray ity, ity ny kor. Zany hoe ity zany tena vatany, vatany tranona tantely. Zay hoe anatin'ny vatany eo misy cadre folo
zany ny kadra. Torapasika ambareo mena amin'iraika ambin'ny folo ralina. Miverina ireo mpanjono drakaka mitondra ny azana. Ny fanjonoana drakaka mantsy no tena fiveloman'ny ankabeazan'ny mponina eto ambariny omena. Andro manalina ny asa. Zay mandeha amin'ny 6 heures. Mifody mbola misy olona farana za efa tsisy olo fa miaraka modely. Iry ampitana ambary omena tanàna amin'ny maro arivo, tanàna kely mahafatifaty ny vahiny mpizahantany avy any Nosy Ranja Sotsobe. Mahavatra manofa sambo manokana mihitsy izy ireo rehefa ariva ka mamparesaka ny tanàna na tonga ny anarana hoe maro arivo. Tsy ny lehilahy ihany no manjono drakaka eto fa miditra tsehatra ihany koa ny andriambavilanitra. Ke zo zay asainy velomanay jiaby milomagna zanaka, zanaka misy efitra zo jiaby zao fo ivelomanay. Ke zay zegny mba miangavy anareo magnentana anareo tagnandro e mba namanay kobaby amin'ny le alahogo. Fa zay tegna ny sahiragna aminany io e, tegna ny zegny mahasomarika zay ty atiny le resaka fikobabiagna le saropiaro amin'ny alahonko ny mpanjono drakaka. Raha ripaka ny alahonko dia ho ripaka ny drakaka ary ho simba hatramin'ny asa fivelomanaizy ireo. Ny fanaovana charbon tena fahavaron'ny alahonko, voararan'ny lalàna tanteraka izany. Mbola misy hatrany ny mahita hirika anorana charbon antsokosoko avy aty Ampasindava miazo Anambanjy na Nosy Be. Tsy mikely soroka amin'ny fanenjehana ny fikambanana famelona misahana ny asa fiarovana ny péninsule d'Ampasindava. Mitoetra eny an-dranomasina ny fanenjehanareo botro mampiay ahy. Zao ma iadjoin chefiko tany besirivo igny fety boka bizavo zay boka miasa agny tiateriko amizandaro mare zay avy ambany fa boka fiadiny foko tany bizavo boka zay bizavo. Toy ny tany Solal dia manana otrika rena kibo ny tany mampiavaka azy ny aty Ampasindava dia ilay antsoina hoe terre rare. Ny orinasa Trem no efa nanomboka ny asa fikaroana. Nefa dingana misy ny Trem zao dia ny fikaroana dia efa eo fanomanana ny fametrahana ny tetipitrandrahana izy na projet minier dia dingana anakiringeta be ho tanterahany ao anatin'ny fotoana akaiky dia famaritana zay le atao hoe reserve zay. Io ao anatiny ho aly io a no manaparika ny rano mandeha eraka io a faritra Ampasindava tany be andrefan'io ka tsy hikitika an'izany a tantaloma satria tantaloma mila an'le rano, ny olona mila an'le rano. Tsy maintsy fehezina tsara zany ao anatin'le fanadiadiana tao a ny fitsinjarana zany a. Arak'izany ilaina ny fifampidiniana sy ny fanangonan-kevitra eny fotony mba hazahoana amin'ny marimaritra iraisana. Loharanokarena iombonana vaaolana iraisana, io ny fomba fijery entiny SRGS any Soalala sy aty Ampasindava eo anatrehan'ireo loharanokarena samy hafa izay anana amin'ny faritra iasana. Fanamby ny hanome tanjaka ny tambazotra ny vondron'olo eny fotony mba hanana ny lanja ao anatin'ny adihevitra hikatsahana tombontsoa imbonana. Izay ilay antsoina hoe teny arana iraha mampandroso mba efa mihanoa ny fiarovana ny arena voajanahary sy ny fitrandrahana ny otrikarena ambanin'ny tany ary atohana fivelomana maharitra ho an'ny mponina.